Anisany nalaza ka tena nalaza ary niteraka resabe moa ny resaka festival de Balagne izay tontosaina ao Antananarivo renivohitra. Maro araka izany ny olona maneho ny hevitra, maro araka izany ny olona mamoaka ny fanehoan-kevitra mikasika anio festival io. Fa ikoto lehilahy mahitso amiko kosa nilaza ny hoe festival de Balagne anosy d'Antananarivo. Ambarao ny marina, tsy niteny zaho fa niangaviana. Zaho tsy itonona ny anaran'olona ao ambadika io projet io, fa ambarao ny marina hoe ny fanontaniana izay napetraka sy ny fiangaviana izay nataony koto lehilahy mahitsoambo ny mikasika ny festival de Balagne izay tontosaina ao Antananarivo renivohitra. Tsy azo afenina ary tsy azo dinisita kosa dia be dia be ny olona menimenina raha vantany voanahita ity festival de Balagne izay tontosaina ao Antananarivo ity, satria manontany tena izy ireo hoe aiza no anaovana Balagne ao Antananarivo satria tsy misy ranomasina ny ao kely. Sisa dia hoisy festival de la Vanille koa ao Antananarivo hoy ireo izay maneho ny hevitra. Melohany hidirantsika amin'ny tena votatondresaka izay ataontsika ato anatin'ity video ity dia abone alohany sainatsika asio izay amin'ny video ary apetraho ihany koa ny kommentera. Ndeha aloha hidirantsika izany fanaovana abonnement izany, melohany hirisoantsika amin'ny resaka izay ataontsika ato anatin'ity video ity. Ndaoary tompoko lahy, ndaoary tompoko vavy. Sika azy ndray amin'ny ity video anankiray ity dia ity loharanom-baovao izay navoaka ny la gazette de Comore ity. Tsy mifanaraka i Comore sy Madagasikara, tsy noraisiny filoha Comore Azali Assoumanini ministry ny raharaham-bahiny tsy iza moa izany farasata raha faravavy tafika ny alakamisy lasa teo. Ny antony izany dia noho ny hatezirany izy ireo tamin'ny fanakatonana ny sisintany izay ahian'izy ireo tsy ho vokatry ny kolera fa ny volamena 50 kilao tratra tany antoerana ny desambra 2020 ary mbola nigiazan'ny Comore ao amin'ny banky foibeny. Mbola mandeha raha teo ny fanadihadiana na tena avy any Madagasikara tokoa ireo volamena na avy any Mali. Izany moa ny loharanom-baovao izay navoaka ny la gazette de Comore koa dia zareko aminareo rehetra izay mpanaraka ny zava-misy sy ianareo rehetra izay lia am-baovao foana. Rehefa voalazantsika moa ny mikasika an'ny Comore sy Madagasikara iny ndeha resika hivadika kely an'ny soanerany vongo. Tsy mandaha hiala izahay fa mba omeo no zonay hoy ireo mponina izay mipetraka any. Tsy mandaha hiala amin'ilay toerana ireo vahoaka ao soanerany vongo saingy nilaza ho tsy mbola nahazo ontra akory. Ny hafatra izay nambarany izy ireo moa dia ianao Andriamatoa filoha nilaza fa hiady amin'ny tambanjotra ampangalatra tany ka ahoana ny taninay sy ny lovanay no terena hialanay tsy misy ontra akory. Tsy manohitra ny fanamboran-dalana izahay fa mba omeo no zonay hoy izy ireo raha naneho ny hevitra. Marina fa fanamboarana ny lalana erenina saingy mampitoa any soanerany vongo sy mananara moa izay tetikasa any fanjakana ity mahatonga izy ireo mitako ontra ity. Ara io fanamboarana ny RN5 izay mampitoa any soanerany vongo sy mananara io no antony hanesorana azy ireo. Nahazo taratasy fandroahana sy fandravana ny trano manamorona ilay lalana moa ireo mponina ka izany indrindra no anton'izy ireo nilaza ny hoe tsy mandaha hiala amin'ilay toerana izahay fa kosa tsy mbola nahazo ontra akory. Izany moa ny zava-misy any soanerany vongo koa dia aparitaka sy zarena aminareo foana izay zavatra rehetra mandalo. Zay ihany koa ny mikasika ny zava-nitranga tany soanerany vongo ndeha resika iresaka kely ny mikasika any Lalatiana. Ti angamba le hoe nivoaka tamin'ny fahanginana i Ramatoa Lalatiana. Tsy heniheny hono izaho hoe hafatra izay nambarany Lalatiana. Maninona hono izaho no tsy miteny amin'izao fahasahiranam-bahoaka izao. Hay tadiavindry zareo ihany izaho hoy Lalatiana raha namaly izany fanontanin'olona be dia be izany. Rehefa voalazany izay zavatra niteneniny izay dia niteny ihany koa izy ny hoe nefa miteny indray aho izao angaho ny vomody miteny fa efa tsy ministra intsony save hony tsy tapaka ny jiro sy ny ranony tamin'ny izy mbola ministra. Ary no hamafisiny Lalatiana raha teo moa ny hoe ry zareo miteny amin'io dia tsy nahaino izay noteneniko tamin'izany akory sady tsy nahalala izay noteneniko tany anatin'ny governemanta tany akory.
Tsy ho lava resaka aho ilalatiana fa ny fehiny dia aleko mikarakara ny soirée célibataire miaraka amin'ny free events ao amin'ny café de la gare. Izany moa ny hafatrafatra sy ny fanambarana izay nambarany ity ramatoa lalatiana rakotondrazafy ity izay lazain'olona ny hoe nivoaka tamin'ny fahanginana ilalatiana. Zay ihany koa ny mikasika any lalatiana fandeha resika iresaka kely ny fanambarana izay nataony ity andriamatoa tompony fanampy ity tsy iza moa izany fa filohan'ny repoblikan'i Madagasikara ankehitriny. Delegasiona lehibe avy any Emirat Arab Zini no noraisintsika hoy ity filohan'ny repoblika ity. Maro samihafa ny sehatra voasolotena tao anatiny io delegasiona io, toy ny fahasalamana, fitantanana, teknolojia hatramin'ny fanaovana asa soa, fampitana traikefa sy fanofanana ireo ministra sy ministera amin'ny fomba fitantanana vaovao mampiasa ny teknolojia vaovao kamiroso manontolo anatin'ny digitalisation hoy filohan'ny repoblika Andira Jouela. Noho ny farany moa ny nilazany ny hoe tsy maintsy manova sy manatsara fomba fiasa isika mba ahafahantsika manafaingana ny fampandrosoana izay tokony ho apetraka eto a Madagasikara. Izany moa ny hafatrafatra sy ny fanambarana izay nataony ity andriamatoa tompony fanampy ity, tsy iza moa izany fa filohan'ny repoblikan'i Madagasikara ankehitriny andriamatoa Ajena Andira Jouela. Rehefa voalazantsika ihany koa ny mikasika ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara dia ndeha resika hivadika kely any amin'iny faritra Antsirabe iny. Trano iray no mahiteny tsara saotra Antsirabe ary rava tanteraka. Hisaorana kosa ireo mpamonjivoana nalaky tonga mba tsy nihitatra izany afo izany raha noloharanom-baovao izay navoaka ny tiako ny tanjanako ary zaraiko aminareo ihany koa ny mikasika izany trangana haitrano izay nisy teny tsara saotra Antsirabe teny. Fa ity kosa dia resaka loharanom-baovao izay navoaka ny gendarmerie Ambohidratrimo raharaha famonoana teratany frantsay moa izy ity. Voasambotry ny gendarmerie Ambohidratrimo ireo olona miisa efatra voaroharoha tamin'ny famonoana tamin'ny fomba feno habiana ilay teratany vahiny frantsay iray. Raha tsy ahivina moa dia tany amin'ny volana jolay efatra amby roapolo sy roa arivo no nitrangany famonoana ilay teratany vahiny frantsay io. Raha nifantatra nitsindronina zava-maranitra sy nokapohina tamin'ny tavoahangy ity teratany ity ka nitarika tamin'ny fahafatesana. Mbola nidorany izy ireo ihany koa aveo ny razany ilay frantsay. Lasany izy ireo taorian'izany ny fitaovana maro tao an-tranon'ilay frantsay toy ny fahitalavitra, finday sy ny fiara sy taraikisa. Sakaizany ilay teratany frantsay ny iray tamin'ireo voalaza fanamony azy. Izany moa ny loharanom-baovao izay navoaka ny gendarmerie Ambohidratrimo ary lazaiko aminareo rehetra ato. Ny hamarana antsika tanteraka ity video anankiray ity dia araka ny publication sy ny antsoavo izay navoaka ny page anankiray izay mitondra anarana hoe samiteny recrutement handray mambra vaovaon'ny page samiteny ho izy olona hatao editera ary ny karama dia 3 million d'ariary par mois. So dia misy liana amin'izany dia afaka mandefa message direct amin'io page io. Zay ihany koa ny namarana ny video antsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy mankasitraka anay rehetra na vitany hainao tamin'ny farany ary mbola manentana anareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato. Zay fa tsy halavainy ny resaka hametra veloma izahay veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma tompoko lahy veloma tompoko vavy.